Ny lohatenim-baovao ho amafisina ny fanaraha-maso ny entana eny amin'ny tobo fiantsonana nasionaly Arantra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ny tontolony tsy fandriampahalemana amin'ny 900 no efa mikatona ny toeram-pivarotana rehetra eny amin'ny fokontany Ambalavola. Ny tontolony fifidianana anio ny fempotoana farany anaterana ny anarany ireo rehetra mangaika ao anatin'ny birao-pifidianana. Ny tondra fanazavana amin'ny olana eny amin'ny plateforma amovoalanana ny lehiben'ny fokontany eny toerana. Ireo no santonam-baovao arahinao androany miaraka amin'ny Anise Rasimandimby. Ity no andro ny alarobia fa 7 ny volana aogositra 2024 manatitra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy ampanajana no anasanantsika anaraka ny vaovao eto amin'ny radio telenakay amin'ny ity antoandro ity. Vaovao mikasika ny resaka fifidianana no entitsika isantarana ny fotoana araka ny efa natsidika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia efa mandeha amin'izao fotoana izao ny fanomezana ny anaran'ireo olona andrafitra ny ratsamangaika hiasa irenivon'ireny birao-pifidianana ireny mandritra ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara. Ho antsika eto amin'ny distrikany Mahajanga voalohany aiza ho aiza ny mikasika an'izay araka ity fanadihadiana tateritsika amin'ny tatery ny sitraka raha haron-jatovo amintsika ity no manazava bebe kokoa mikasika an'izany. Androany no daty farafanaterana ny listra misy ny anaran'ireo olona tafiditra ao anatin'ny bureau de vote kirakira ny fifidianana filoham-pirenena izay ho avy izao. Olona enina isaky ny bureau de vote ray no fantatra fa antotanisana apetraky ny eo anivon'ny Sony. Omaly dia no safidinay manokana nijery akaiky ny fokontany Ambalavola efa von'izy ireo hiatrika izay fifidianana izay. Ao amin'ny lista amin'ny bureau de vote dia efa eko fa complet daholy efa mamarana anazy satria rapitso ny farany efa anatiny mameno anazy mihitsy izay dia anatitra anazy rapitso. Efa feno ny enina isaka bureau de vote. Tena vonina mihitsy izay amin'le fifidianana satria nio mo adidy masina dia tsy maintsy atao. Ary izay premier responsable aty amin'ny base dia hoe anareo mihitsy ny responsable an'le manangona an'le olona miambina an'le bureau de vote dia efa vonina mihitsy izay ka. Raha tsy aivina dia manana bureau de vote miisa 1valonjato isika eto amin'ny faritry Boeny izay ahitana mpifidy tsy mihoatra ny 700 isaky ny bureau de vote iray. Fa eo amin'ny tontolon'ny fitaterana kosa indray ao anatin'ny fotoam-pialan-tsasatra isika amin'izao fotoana izao betsaka ireo mpivahiny avy any amin'ny tany lavitra izay tonga eto Mahajanga manatanteraka n'izay fialan-tsasatra lehibe izay manoloana izay indrindra dia nandray lamina vaovao ny eo anivo ny tobim-piantsonana nasionaly Arantra fa indrindra ny mikasika ny entan'ireo mpandeha izay tonga eny amin'ity gare routière nationale ity. Mbola sitraka no mitondra ny vaovao mikasika n'izay amina eny an-toerana izay. Ho amafisina ny fanaraha-maso ilay antsoina hoe main courante na ikahy iray ahafahana manoratra ireo entana adino ao amin'ny tobo fiantsonana Arantra mandritra izao fotoana ny fialan-tsasatra izao ka be olona. Ho amafisina ihany koa ny fanaraha-maso ireo entana. Maro ny fitarainana izay ataon'ny mpandeha amin'ny fahaverezan'entana ao an-toerana. Maro kosa hoy ny tompon'andraikitra ny tranga mety iseho amin'izay fahaverezana izay. Makasika ny fahaverezan'entana io zany tsara ho fantatritsika zany tsika mpandeha na tsika miaino ny hainao anjery fa misy karazany maro zany ny fahaverezan'entana. Misy zany ny entana anankiray izay confiena tanteraka amina mpitatitra zany hoe miaingy amin'ny toerana anankiray makany amin'ny toerana anankiray hafa dia confiena amina mpitatitra ny entana ka tonga mpahatongavana amin'ny toerana anankiray indray voatsikaritra ny entana anankiray fa tsy tonga eo am-pahatongavana. Zay zavatra zay zany miteraka andraikitra feno ho an'ny olona mpamily anankiray zay ny confiena an'izay entana zay. Fa misy kosa ny entana izay miaraka amin'ny mpandeha zany hoe manana andraikitra tanteraka amin'izay fotoana izay ny mpandeha ananamaso ny entana. Ka raha ohatra ka tonga amin'ny toerana anankiray izay aleha ny olona sy ny entany dia tokony anaramaso ny olona tsirairay ny entana satria vitatra eo amin'ny toerana anankiray atongavana ny andraikitra ny mpitatitra anankiray. Ka ny zavatra matetika mitranga zany tsika mpandeha zany rehefa tonga amin'ny toerana fahatongavana matetika tsika
manadino mety noho ny antony maro samihafa manadino ny entatsika ka ny mpandeha samy mpandeha ndraindray manarahatra an'izay fa nadinoana zay ka mandroaka ny entany namany ka ny vahaolana tsara indrindra angambany a azo raisintsika tsirairay avy zay mamonjy fanaovana vakansy na mandeha amin'ny toerana maro samihafa dia hoe tokony ho resy lahatritsika fa tokony andraikitra tanteraka tsika ny vatatsika sy ny entantsika raha ohatra ka mandehitsika fa tsy ametraka zany kosa any amin'ny mpitaritra ka raha misy olona mijotso eny anelanelany ihany a amin'ny tapadalana tokony kotsika zany a mba hijotso anaramaso a sao dia misy mpanararoatra koa eny anelanelany eny ka zay zavatra zay zany a tokony ho resy lahatra tsika fa manana didy amanandraikitra tsika rehefa manao voyage sy misy afa-tsy ny fandraisana andraikitra ny tsiraray hatrany hoy ny tompona andraikitra ary ny fitandremana ihany koa mba ahafahana misoroka izay olana izay ka samy anao fialan-tsasatra amin'ny lamina avokoa isika rehetra dia izay ihany koa no mampiditra antsika eo amin'ny vaovao resaka tsy fandriam-pahalemana manoloana ny trangana fanafiana nisy tao amin'ny fokotany Ambalavola dia miaina ao anatin'ny tahotra sy teboteby ny vahoaka ato anatin'ity fokotany iray izay misy eto Mahajanga ity amin'izao fotoana izao manoloana an'izay zava-misy izay nefa dia tsy maintsy nandray fanapahan-kevitra ihany koa izy ireo ho fiarovan-tena raha ny zava-misy ao amin'ny fokotany Ambalavola fa indrindra ireo atoeram-pivarotana izay misy ao an-toerana vao mipaikany amin'ny enora ariva dia mikatona avokoa ireo tsena sy trano ao amin'ny fokotany Ambalavola milaza ireo mponina fa misy ny olona manelitsao mampatahotra azy ireo fa anjara ny anona sy anona indray zao taoriana ilay fanafiana ny tao amin'ny tsy fokotany ity dia miely io resaka io ka fa diranovana ireo vahoaka amin'izao fotoana izao nonay aloha teto dia nisy nanao menace teo amin'ny presque varovarotra manodidina eo zany na bara na épicerie dia amin'izao raha efa midy amin'ny fito tsisy mivatsy ny dokany manodidina anay na bara satria mifavozoana an'izay fifavozoana an'izay menace mandeha eto amin'ny faritra ny andidian'le problème ny action zay nitafian'olona teo iny zany zay zany miangavy amin'ny mpitandro ny filaminana mba andalondalo matetika satria mandro tsy lavoloha zany vahoaka eto akaiky ny faritra misy anay eto ty eto amin'ny faritra ny Ambalavola ty satria tena aiza matetika zany zay raha avy ampiasa avy any mety eo amin'ny fito eo vao andeha jery zavatra andeha vidina eo zatra an'izay zay amin'izao nefa ny midy satria ndesin'le favozorana sy menace nandalo taprès ny action dia hoe mbola ho avy ary zay mbola avy zay zany le navazoan'ny ireo mpivarotra manodidina anay eto nisy ny fanentanana ny tompona andraikitra ny fokotany ireo mponina mba hifanometanana amin'ny mpitandro filaminana fa atody tsy miady amam-bato hoy ny vahoaka izay efa mitahitaina tokoa maro ihany koa hoy hatrany ireo tompona andraikitra ny antony mety mampirongatra io tsy fandriam-pahalemana io ao amin'ny fokotany ny Ambalavola manoloana an'le fepetra ho ataonay ato amin'ny fokotany tokoa dia tena miantso avo mihitsy zay ary tena fandoa mitenda mihitsy ny rano e tena fa ratsy fa dia mangataka nareo fandriam-pahalemana mihitsy zay na ny polisy na ny maramila anampy ireo andro masopokon'olona nay ireo satria rehefa manentana andreo zay dia matahotra zay ozy tenenindreo madame le présidente monsieur président fokotany fa mangataka fandriam-pahalemana ino le mpitondra amitsika eto zany mba anampy an'ireo reo force reo tena anampy mihitsy ary vonjenareo mihitsy zay tena vonje fa mafy mihitsy mahazo anay indrindra fa eo amin'ny fahafatesany jiro ny jiro aty aminay dia maty androany amin'rehetra rapitso maty androany amin'rehetra rapitso dia eo amin'le jiro maty mihitsy zany fa roa manaraka ampoule anay tompoko mba mangataka an'izay malala-tanana zay mba hametaka ny ampoule fa tena tsisy ampoule maizina be ato amin'ny fokotany Ambalavola ka dia manararoatra zany ny tsy fandriam-pahalemana amin'izao fotoana izao dia efa nasiana mpitandro filaminana manokana mihitsy miandry ao amin'ity fokotany ity na maraina na atoandro indrindra fa amin'ny alina raha naka ny hevitra ireo mpitandro filaminana izahay nisy ny fitarainana zay noentiny mpivarotra ao amin'ny fokotany Ambovoalanana omaly indrindra fa ao amin'ny plateforme ao zay ahitanandreo mpivarotra be dia be ireo nitondra fitarainana ry zareo mikasika ny fomba fiasa ny
olona sasansasany ao anivon'ity commune ambony vohitry Mahajanga ity zay mitaky vola ho sarany toeram-pivarotana amin'ireo mpivarotra ireto vola mitentina hatrany amin'ny 500 000 francs no takin'ireo mpiasa sasany ao anivon'ny commune amin'ireo mpivarotra ireo zay mampitaraina ny mpivarotra satria miafaratra amin'ny fandroana azy ireo amin'ny toerana ny tsy fahefanany zany tsy fandoavana an'izany vola izany nefa dia misy amin'ireo mpivarotra no efa amampolony maro no ny varotra nitady vola teo amin'ny toerana io mbola tsy ary niara ny zavatra tahaka ny io niseho tamin'ny alatsinainy fa 17 ny volana aogostra io manoloana an'izay fitarainana izay nisy ny fanatonana ny tompon'andraikitra ao amin'ny fokotany Ambovoalana zay navoatontonona ny lehibe ny fokotany ao an-toerana ny mikasika ny tiraharaha fakana vola ataon'ny mpiasan'ny commune ao amin'ny varotra amin'ny plateforme Ambovoalanana ity mitondra fanazavana ny lehibe ny fokotany ao Ambovoalanana Andriamatoa Rakotomena William amin'ny alalan'izao fanadiadina izao tsy mahafantatra ny mikasika ny raharaha fakana vola ataon'ny mpiasa sasany ao amin'ny commune amin'ireo mpivarotra ao amin'ny plateforme Ambovoalanana ny lehibe ny fokotany ao an-toerana Rakotomena William rehefa nanaovany mpanao gazety fanadiadina zany hoe misy moa le hoe lalana amboarina laboratoire sy morafena dia zany hoe afindratỳ ireo olona reo ka ny momba ny mpivarotra sy ny fokotany ireo mpivarotra zany mila toerana ato amin'ny fokotany Ambovoalanana ivarotareo dia zany hoe misy droit kely zay alohandreo alohan'ny idirandreo satria io ny fiarah-miasa ny mpivarotra sy ny fokotany mba ahafahan'ny fokotany zany mihetsika indrindra eo amin'ny resaka fanadivana ny fahazavan'ny tanàna any hoe amin'ireny ampola zany sy ny namany dia mba maka misy fiarah-miasa kely zany no ataon'ny mpivarotra sy ny fokotany fa tsisy ao ankoatran'izay no alain'ny fokotany any amin'ny mpivarotra ary zany kasika le hoe 500 000 ho alain'ny mpiasan'ny commune zany aloha tsy fantako ary tsy mbola henoko fa raha tsy ny vaovao nivoaka iny no nenoko zay ka zay angamba no azoko ambarana raha mikasika an'izay le mpivarotra ato anatin'ny plateforme ny Ambovoalanana raha misy olona mieritreritra hivarotra ao amin'ny plateforme Ambovoalanana tsy maintsy mandalo amin'ny lehibe ny fokotany ao an-toerana ary misy ny dingana tsy maintsy arahana amin'izany ny tokony ataon'ny mpivarotra zany raha handeha hivarotra na hitady toerana ao amin'ny plateforme Ambovoalanana dia tsy maintsy mandalo aty amin'ny fokotany anao fangatahana zay ahafany miditra ao amin'ny plateforme mivarotra ao mba hanara-dalàna anazy fa mivarotra ato amin'ny plateforme marina izy nanafatra n'ireo mpivarotra ao amin'ny plateforme Ambovoalanana ny lehibe ny fokotany ao an-toerana fa tokony anadio ny toerana hitadiavana izy ireo vola no ataondreo isan'andro satria indrindraindrindra fa le reo mpivarotra sakafo na manta io na masaka tokony adio lalandava zany ka raha fariva mody tokony adio zany le toerana izay hivarotandreo indrindraindrindra koa moa alonindreo hivarotra dia tokony adio koa zany le toerana hivarotandreo zany hoe alony miditra madio alony miala io koa zany tokony adio zay ny fanazavana avy amin'ny lehibe ny fokotany Ambovoalanana Andriamatoa Rakotomena William mikasika ny zavamisy amin'ireo mpivarotra ao amin'ny plateforme Ambovoalana ireo fa misy kosa ny filazana zay voaraintsika ihany koa tamin'ity fotoan'ny fampahalalam-baovao ity ovakina aminao vetivety filazana ilazana isika pona eto Mahajanga sy ny manodidina ary ho an'ireo mpialan-tsasatra eto Mahajanga fa ny école CFP Onja dia manolotra ho antsika cours memempona dia ny fianarana teny frantsay sy anglisy tsy misy ny écolage fa ny droit 10 000 ariary na 50 000 francs io ihany dia ahafahanao mianatra teny anglisy sy teny frantsay ny toerana dia eny amin'ny CFP Onja ho antsika izay mipetraka any amin'ny Sotema sy ny manodidina fa ho antsika izay aty amin'ny villa kosa dia ao amin'ny sekoly les chérubins ampitany profokotany tsara mandroso ambany mpampianatra tena zatra raha no ampianatra antsika ka tongava maro
vonjevonjeo fa voafetra ihany ny toerana afaka ny mifidy ianao na mianatra maraina na ny tolakandro ny fidirana dia mifahatelo ny volana septambra taona 2024 avy izao laharana fanamifandray 03301 734 48 034 11 887 18 032 11 887 18 oentina amin'iny fokotany amboriviny atsika misy ny hetsika zay akarakarainy maître sanga lehibe ny fokotany amborivi teo aloha ao amin'izany fokotany izany atsoatsy anatanteraka forazaza faobe satria ao anatin'ny vanim-potoana nirina atsika amin'izao fotoana izao mbola mandehany koa ny famoran-jaza any anatin'le fokotany maro isan-karazany reny tsy diso anjara amin'ny fanatanterahana izany I maître sanga ho an'ny vahoaka ny amborivi toy izao ny fampahafantarina mikasika an'izay hanatanteraka fora faobe I maître sanga lehibe ny fokotany ny amborivi teo aloha ny andro ny fafito ny volana septambra ifo ny favalo ny volana septambra ho avy izao no hanaovana ity fora faobe ity mba ho fanampina ny mpiaramonina sy ny mpiarabelona fa indrindra ireo fianakaviana marefo tsy voasambany no nanaovany maître sanga ity etsika ara sosialy ity raha ny nambarany ia ny etsika zay atao zany dia iarahantsika malala fa zao ma zany fotoanan'ny vakansa dia mijery ny sosialim-bahoaka dia amin'izao fotoana zao zany vita soamantsara ny CPN ankizy dia miditra amin'ny fora faobe andian'ny fahatelo zany hoe zany efa nanao tamin'le 29 août teo dia nanao koa zany tamin'ny 29 zilety azafady dia le 18 août teo dia miditra amin'ny andian'ny farany noho ny fangatany ray aman-dreny sy ny vahoaka rehetrarehetra zany dia misy fora faobe zay karakaraiko maître sanga ny afahatry ny amborovia koa dia anasana ny vahoaka rehetra na tia tapitana majanga na ny mazenga 2 na mazenga 1 zay rehetrarehetra zany hanao fora faobe dia tongava ny sotranarana any an-trano bojo ny fisoratanarana tsy misy vola ilaina satria sosialim-bahoaka nataontsika zany ho fanampina ny mpiarabelona koa dia izany dia ataony le 7 ny zoma fafito ifoany zoma fafito ifoany asabotsy fahavalo ny volana septambra zao zany hoe fora faobe faradoboka zany io koa dia anasanatsika rehetrarehetra zay mbola tsy nahavita fora ny zanany indrindra ny groupe vulnérable zany hoe ny marefo ny kamboty ny tsy mana na ray reny tsy mana katao reny tena antsona satria mafinatra maître sanga no manam-pianay satria vahoaka madinika tahaka azy ihany koa noho izany dia asona tsika rehetrarehetra zany zay mbola isoratra anarana fa mandray zahay amin'izao fotoana zao tonga avy ny amborovia raha ohatra mila fanazavana fanampiny koa za dia miantso ny numéro téléphone maître sanga 032 42 035 28 averiko 032 42 035 28 zany hoe ilaina mihitsy zany fa tongavanao fa tsy resaka telefony fotsiny fa raha ohatra ka mila fanazavana fanampiny dia izay ngambany no azo ambara amin'ity etsika sosialy ity fa dia mirary atsika rehetra avita ny foranzanatsika nena ny eny amin'ny fokotany amborovi no hanoratana anarana ho an'ireo ray aman-dreny maniry ny hamora ny zanany amin'ity etsika karakarainy maître sanga ny andro ny fafito ny volana septambra ifo ny favaly ny volana septambra ataona 2024 ho avy izao tafiditra amin'ny fanaovana ny asa sosialy ho fanampina ny vahoaka ny mahajanga izao etsika ataony maître sanga izao zay ny vaovao sosialy eny amin'ny fokotany amborivi fa iverenatsika ny mikasika ny tsy fandriam-pahalema na tomboko lasy tomboko vavy teny amin'iny fokotany mahajanga be iny eny amin'ny jardin Raraimongo misy ny mpiambina misy ihany koa ny jardinier zay miasa amin'izany jardin Raraimongo izany amin'izao fotoana izao nisy ny fahaverezan'ny tuyau zay fampiasainy ireo jardinier ireo eny amin'ity toerana ity nisy ny olona iray zay voalaza fa nangalatra an'izany tuyau izany ka nosambory ny polisy munisipaly ho atao famotorana ity rangahy iray ity fanazavana manampy misimisy bebe kokoa mikasika ny raharaha io rangahy iray voatonona ho nangalatra tuyau teo amin'ny jardin Raraimongo tamin'ny talata 20 aogositra ny maraina ny alarobia fa 20 ny volana aogositra no nosamborin'ny polisy munisipaly io olona io noentina ao amin'ny bureau fiasan'izy ireo ho atao famotorana toy izao ny fanazavana
nomeno ilay rangay voatonona ho nangalatra teo. Iaho tsy nangalatra io fa nikajiko zany le raha safe raha hinanako tsy azoko aday eo fa kajiko ironda to miasa mody lafa hariva ka ataoko akory satria hazako any ao entako aby le nibizao ndio tezana nisy anazy ty tezana angalana anazy ty eo miseredaily amongo zao matory eo niniza le teo ahireo ato tsy nanaiky ny hitondra fanazavana ivoaka amin'ny fahita lavitra ny komando ny polisy munisipaly rehefa nangatahana fanampanazavana mikasika nyty raharaha ity. Ny fanazavana nomeny fotsiny dia ny hoe tsy nangalatra n'ilay teo ilay rangah fa nahita ny fitaovana io nipetrapetraka ka nampirina izany raha ny fanazavana. Tamin'ny fotoana nandalovana teny amin'ny bureau ny polisy munisipaly efa nisy ny fifampiresahana sy ny fifampirarahana misy eo amin'ilay rangah zay voalaza ho nangalatra teo sy ny aveo anivo ny polisy munisipaly mikasika nyty raharaha ity. Fa hoaverina ovakiny amintsika kosa ilay filazana voaray ao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao dia rehefa aveo tsika manao ny fotoana indray. Filazana ilazana isikapoana eto Mahajanga sy ny manodidina ary ho an'ireo mpiala-tsasatra eto Mahajanga fa ny école CFP Onja dia manolotra ho antsika cours memem-pona dia ny fianarana teny frantsay sy anglisy. Tsy misy ny écolage fa ny droit 10 000 ariary na 50 000 francs. Io ihany dia ahafahanao mianatra teny anglisy sy teny frantsay. Ny toerana dia eny amin'ny CFP Onja ho antsika izay mipetraka any amin'ny Sotema sy ny manodidina. Fa ho antsika izay aty amin'ny ville kosa dia ao amin'ny sekoly les chérubins ampitany Brofokotany Tsaramandroso ambany. Mpampianatra tena zatra raha no ampianatra antsika ka tongava maro. Vonjivonjy eo fa voafetra ihany ny toerana. Afaka ny mifidy ianao na mianatra maraina na ny tolakandro. Ny fidirana dia amin'ny 7 volana septambra taona 2024 avy izao. Laharana fanamifandray 03301 734 48 034 11 887 18 032 11 887 18. Vaovao eo amin'izay resaka tsy fandriam-pahalemana izay ihany efa fanondroany izao no nampiantso mpanao gazety teto amin'ny radio télé nakay ireo vahoaka monina eny amin'ny secteur 3 Fokotany ny Tsararano ambony lalana miakatra amin'ny vatovato eny amin'ny Pambabe iny manoloana ny resaka tsy fandriam-pahalemana zay mitranga ao an-toerana zay efa mampitaintaina fatratra ary mampatahotra n'ireo vahoaka ireo. Ny tsy fandriam-pahalemana zay miseho eny amin'ny Fokotany ny Tsararano ambony secteur 3 lalana amin'ny vatovato Pambabe dia miseho na amin'ny ora amin'ny andro atoandro be nanahary na amin'ny andro maraina na amin'ny andro alina na amin'ny andro hariva misy hatrany zany tsy fandriam-pahalemana zany ary nitondra antsoavo any mpitandro ny filaminana eto Mahajanga fa indrindra ny polisy nasionaly ireo vahoaka ao amin'ity Fokotany Tsararano ambony secteur 3 ity. Toy izao ny zava-misy ao an-toerana. Mbola mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana ao amin'ny Fokotany ny Tsararano ambony hatramin'izao ao amin'ny vakiparitra fahatelo manomboka avy eo amin'ny bazary Garatsarety Tsararano Anosikely miazo miakatra mankeny amin'ny vatovato eny amin'ny Pambabe Fokotany ny Tsararano ambony iny. Ireo jola zay mitondra fitaovam-piadiana maranitra toy ny antsy lavalela sy vy maranitra manakana sy manendakolona eo amin'izany toerana izany. Raha ny fitantaran'ireo vahoaka mipetraka eo amin'ny manodidina ny lalana miakatra amin'ny vatovato Tsararano ambony io na amin'ny andro alina na amin'ny andro atoandro dia manatanteraka n'izany asa ratsy izany ihany ireo jola zay misy ao an-toerana. Mampatahotra ny vahoaka ny Tsararano ambony ity amin'ny lalana vatovato ity dia misy manendaka ary zaza tsy ampy taona eo manomboka amin'ny tamy 5 maraina fa manendaka reo amin'ity lalana vatovato ity. Ny tentenany andro malalina vahoaka ny Tsararano ambony tsy mahandro matory andro manalina mihitsy na maraina na atoandro amin'ny 7 amin'ny 10 ary na amin'ny 12 atoandro iny misy mihitsy zany ka misy couloir maizina amin'izay fitsofoandreo mitsofoka amin'iny lavaka be iny ihany ka mangataka fitandrony filamina mba jerere vahoaka ny Tsararano ambony fa mijaly mitentena amin'ny andro manalina amin'ny 5 tsy de fa mahita ny olona manala amin'ity lalana amin'ny vatovato ity zahay manjary manaraka arabe mijaly zay mitentena.
Amty place ty zany tena zone rozy ke zay zany mbo mangataka ampitany filaminana mbo hijotso amty place ty eto zany 7 heures 6 heures fa misy manendaka yawa na maraina io na hariva yawa ke zay zany mangataka anse mbo aplazanareo ampitondra fanjakana zany mbo hijotso aty reo hijery zao zavatra mahazo anay fokon'olona zao fa tena mijaly mividy siramamy anao zany fa mila 4 heures hariva fa mijotso anao mandeha mividy siramamy ke zany le fangatanay ampitondra fanjakana mbo hijotso atsara rano ambony ampambabe reo mitondra reo manao akso mitondra fitaovam-piadina na mianasian'ireo amin'ny meso yawa ki zany le avzoran'le olo aminay eto zany le resaka kaza amin'ny poto ma tsisy jiro le olona tsy mahay ray ina zany hoe ahoana tsy hanao cotisation hanao jiro amin'ny poto tena rasy mihitsy ny ety tsara rano e tsisy fandriam-pahalemana fa tena mitebiteby lava le vahoaka tebitebin'andro na aligna na amin'ny atoandro io aza de tena mitondra atsy ry zareo mitondra lefogna ry zareo mitondra zavatra maragnitra zay zavatra tiany atao ary na olona anina igny de mandeha eo de be zainy fotsiny eo le olona tena masoko nahita ty mihitsiny eka antsoa foany mpitandra fiambala lovy any etikatra manaova teny civil mba hahatra tsarana an'le olona fa raha ohatra ka tsy ho anina tsy ho tratrany izy ary izy ene olona monia mahalala anao hiany izy efa fanondrony amin'izao no notaraina tamin'ny alalan'ny fotoa ny fampalalam-baovao teto amin'ny radio telenakay ireo mponina ao amin'ny ity vakiparitra fahatelo lalana miakatra amin'ny vatovato tsara rano ambony ity mbola tsy nisy ny fisafona zay natao ny mpitandro ny filaminana ao amin'izany faritra izany mandry tsy lavoloha ny mponina ao amin'ny fokotany ny tsara rano ambony secteur 3 manoloana n'izao zava-mitranga izao takiny izy ireo mafy ny anaova ny mpitandro ny filaminana fisafona eny amin'ny lalana vatovato fokotany ny tsara rano ambony miakatra makeny amin'ny mpambabe iny voafaritra tao anatin'ny fanadidina iny toerana zay misy an'izay trangana tsy fandriam-pahalemana izay fa misy any koa ny mpitandro ny filaminana zay natokana ny police nationale iandraikitra n'izany fokotany ny tsara rano ambony sy ny manodidina azy zany raha ny eto Mahajanga takiny ireo vahoaka ireo ny anaovana fisafona sy hijerena ny zava-misy fanadidina mikasika n'io raharaha ao amin'ny secteur 3 tsara rano ambony io nitokana fotodrafitrasa maro ny filoham-pirenena Hery Rajaonarmampianina omaly taonosy be anisan'izany ny fahazahoana mponina ny rano fisotro madio ny fahavitany toerana sy ny fandoavan-ketra vaovao ao amin'ity nosy be Helville ity Wilirano Menjanahary no mitondra ny fanadidina mikasika an'izay fitokanana fotodrafitrasa nataon'ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara nazo rano fisotro madio asy toerana fandoavan-ketra ny mponina ao nosy be Helville tonga teny toerana ny filoham-pirenena malagasy Hery Rajaonarmampianina sy ireo délégation na jetariny nanolotra sy nitokana tamin'ny fomba ofisialy ireto fotodrafitrasa fototra ho an'ny vahoaka ireto anisan'ny fanamby efa napetraky ny fitondram-panjakana malagasy ny fanamboarana sy fanomezana ny rano fisotro madio ho an'ny vahoaka ny nosy be Helville tanteraka izany amin'izao fotoana izao fisaorana no nasetry ny vahoaka nandritra ny fanolorana ireto fotodrafitrasa ireto misaotra toa zegny izy navita tafidrasasa tsara zay le izy amin'ny tanàna nosy be zay prarasony fifidianana izy koa zegny riaza manao anazy zay iarahantsika mahita le fotodrafitrasa jiaby zay tokanana io zay midika fansoan'ny Madagasikara ito nosy be moa zany renivohitry ny tourisme efa natomboka ny fampandrosoana ny Madagasikara efa mandeha ny fanamboarana ny fotodrafitrasa fototra eto amintsika mbola toizana izany raha ny voalaza ny filoham-pirenena Hery Rajaonarmampianina ny koho na laitahan'ny famokarana herinaratra ao amin'ny jirama zay lafo be amin'izao fotoana izao satria dia mampiasa gasoil isika anomboka izy io zany zao
mbola tsy tena hijanona akory ny fampiasana groupe no iarovan'ny filoham-pirenena ny ametrahana ny fampandrosoana izany sirama eto aminareo zany tompasitovavy koa dia miantso ny fahendrentsika rehetra za moa efa laza tamin'andriamatoa député hoe isy fotoana rapitso na rafakapitso etsoko an'ireo ataoko hoe mpitarika piasa ireo mba hijerentsika ny fandaminana ho tomboka vahoaka maro anisa zany ny fanorentsika zany ny fanoreny filoham-pirenena ny tsijalin'ny vahoaka eo amin'ny sehatra ny fahasalamana eo amin'ny sehatra ny fampianarana ary sehatra ny sosialim-bahoaka tafiditra ao anatin'izany ny rano satria mitondra fahadiovana fanadiovana ary fahasalamana ny rano zany ny tena mijery ny tena tombontsoan'ny firenena ary ao anatin'ny fihavanana sy ny fitoniana nanaovana an'izany aza mitady fiantsina aza mampiasa herisetra aza fampiororona ho an'ny olona fa izao mila filaminana isika mila fitoniana isika ampandrosoana ny firenena tsy ho avy eto ny mpampiasa volo tsy ho avy eto ny investisseur tsy ho avy eto ny bailleur de fonds raha tsy misy fitoniana ao anatin'ny fiarahamonina eto aminareo ao anatin'ny firenena ka zay ihany ny adiko aminareo tompokilasy tompovavy maiza amin'ny fametanana amin'ny fanalana etaeta dia miangaviana mba handeha anatina ny toerana izay anaovana izany misaotra tompo zao saotranareo rehetra saotranareo kungfu saotranareo saotranareo rehetra amin'izao fahavitrianareo zao nasiany filoham-pirenena resaka ihany koa ny mikasika ny sirama zay orinasa reharehan'ny fatry ny Nosbe hatramin'izay ka hatramin'izao efa tafiditra amin'ny fampianana ny vinan'ny fisandratana 340 izao fanorenana ny fotodrafitrasa ho an'ny vahoaka ary mipaka mivantana amin'ny vahoaka izao efa maro ny fotodrafitrasa vita teto Madagasikara ary mbola vonona ny filoham-pirenena hainohy ny fampandrosoana fa indrindra ny fanatsarana ny fiainam-bahoaka fa hoaverina ovakina amintsika indray ilay filazana teo alohan'ny idirantsika amin'ny vaovao iraisam-pirenena filazana ilazana isika-pona eto Mahajanga sy ny manodidina ary ho an'ireo mpiala-tsasatra eto Mahajanga fa ny école CFP Onja dia manolotra ho antsika cours memem-pony dia ny fianarana teny frantsay sy anglisy tsy misy ny écolage fa ny droit 10 000 ariary na 50 000 francs io ihany dia ahafahanao mianatra teny anglisy sy teny frantsay ny toerana dia eny amin'ny CFP Onja ho antsika izay mipetraka any amin'ny Sotema sy ny manodidina fa ho antsika izay aty amin'ny vila kosa dia ao amin'ny sekoly les chérubins ampitany Brofokotany Tsaramandroso ambany mpampianatra tena zatra no ampianatra antsika ka tongava maro vonjevonjeo fa voafetra ihany ny toerana afaka ny mifidy ianao na mianatra maraina na ny tolakandro ny fidirana dia amin'ny 7 volana septambra taona 2024 avy izao laharana fana mifandray 03301 734 48 034 11 887 18 032 11 887 18 isarika ny nosy no hitondra amintsika ny vaovao iraisam-pirenena amin'ity androany ity ao amin'ny sariny France 24 no amin'tinana an'izany vaovao avy any ivelany izany mizarazara ny hevitra mahakasika ny tsy maintsy anaovana ny vaksiny mifanefitra amin'ny kotrotro na bonibony ho an'ny zaza any Italia amin'izao fotoana izao araky ny fanazavana dia iverina amin'ny fehezan-dalàna miatra ankehitriny ny gouvernement samy manana ny heviny ireo mponina ao Italia ao ireo manaiky ny anaovana ny vaksiny ny zanany ao kosa ireo mitsipaka tanteraka izany efa nandany lalàna manome alalana andray aman-dreny isafidy malalaka na hanaiky na tsy ny fanaovana vaksiny ny zanany ireo mpikambana eo anivona teny Merandoolona any Roma fanapa-kevitra izay nitsopahan'ireo mpitsabo anefa izany raha ny fanazavana tsy eken'izy ireo ny fanajanonana ny vaksiny ho an'ny zaza
tokony tsy maintsy atao ny vaksiny satria io no lalana voatokana ahafahana miaro an'ireo zaza amin'ireo aretina samihafa. Araka ny fanazavana, firenena 10 ao anatin'ny vondrona Europeana amin'izao fotoana izao no voalaza fa tsy maintsy manao ny vaksiny ho an'ny zaza. Ary anisan'izany la Frantsa. Manasafidy malalaka kosa anefa ireo firenena 12 hafa. Araka ny fanazavana, i Italia no firenena Europeana ahitana trangana kitrotro na bonibony indrindra. Zay ny vaovao sy maresaka avy any ivelany niarantsika tamin'ny sarika tamin'ity antoandro ity raha fitina aminao vetivety dia nisan'ny songadina tao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao ny mikasika ny fifidianana n'ireo ratsamangaiky rehetra zay andrafitra iasa eo anivon'ireo bureau mpifidianana zay misy mandritra ny fifidianana filoham-pirenena zay ho tanterahana eto Madagasikara. Isan'izany moa ny antsika eto amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany. Voaresaka ihany koa ny mikasika ny fitaterana namafisina ihany koa tao anatin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao fa dia isy ihany koa ny fanaraha-maso an'ireo entany mpandeha atao eny amin'ny tobim-piantsonana nasionaly fa indrindra amin'izao mahabetsaka ny mpivezivezy miditra sy mivoaka eto Mahajanga izao anatin'ity filoam-pialan-tsasatra lehibe ity no anaovana an'izany fanaraha-maso ho an'ireo entany mpandeha izany. Ho an'ny plateforme mbovoalana nitondra fanazavana ihany koa ny lehibe ny fokotany tao an-toerana mikasika ny vola zay alain'ny mpiasa sasany eo anivon'ny commune amin'ireo mpivarotra ao amin'ny plateforme ambovoalana zay nanambarany lehibe ny fokotany ao an-toerana fa tsy mahafantatra ary tsy ary na are ny mikasika n'izany zava-misy izany ity tompon'andraikitra ao amin'ny fokotany ambovoalanana ity. Fokotany tsarano ambany zay mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana, fokotany tsarano ambony mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana amin'izao fotoana izao amin'ny lalana vatovato secteur 3 eny amin'ny Pambabe tsararano ambony iny zay mitaky ny fandraisana andraikitra ataony mpitandro ny filaminana amongorana n'ireo jiola zay manendaka mitondra fitaovam-piadinana antsy lavalela ao amin'izany toerana izany. Mitaraina ihany koa ny ao amin'ny fokotany Ambalavola ao raha tao anatin'ny vaovao teo ny mikasa resaka tsy fandriam-pahalema fokotany Ambalavola zay miaina ao anatin'ny tahotra ihany koa amin'izao fotoana izao manoloana ny fisiany fanafiana zay aniseho tao an-toerana andro vitsivitsy lasa izay amin'ny Enin'Orariva dia efa manakato mbaravarana manakatona ny toeram-pivarotana ny mponina ao Ambalavola. Zay ny zava-misy ao an-toerana ary nisan'ny songadina ihany koa tamin'ity androany ity ny mikasika ny alatra teo zay nisy teny amin'iny jardin Ralamongo iny zay voasambotry ny polisy munisipaly. Zay ny namarina fotoana fampahalalam-baovao antsika tamin'ity androany ity tompoko lahy sy tompoko vavy. Makasitraka anao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany isaorana ny mpiara-miasa ny teknisiana teo amin'ny onjam-peo sy ny fahitalavitra zay nanampy sy ny mpanao gazety namana ihany koa nahafahana nanotra ny fotoan'ny vaovao teto amin'ny radio Telenakay. Manome fotoana anao ny sampana fampahalalam-baovao amin'ny valora alina vaovao amin'ny fiteny paritra no arahintsika. Ny tena kosa mimetraka ny velomy mandrapitafa ho amin'ny sabotsy antoandro indray isika no miaraka eto amin'ny fotoan'ny vaovao ny radio Telenakay. Veloma tompoko.